Rahovina ianoa rahovina vao ifampisarana ny hafaliana rahovina ianoa ambarao sao dia ela loatra any ianao Zezereu enianoa fazarina lai masoandro nauto mitanina tastazame enianio fazadina fanyangolanao fe fifalina tretrike waza tretrike tsy tsaroako masoandro miletike tretrike sitrana ambany aretiko e tretrike waza tretrike tsy tsaroko masoandro miletike tretrike waza tretrike sitrana ambany aretiko e dia miarahaba daholo tonga soato amin'ny acoustique gasy ny hira anarantsika androany dia irany Ricky tretrika ny lohateniny tonalité G ny intro manomboka amin'ny G majeur dia no tsara le mélodie teniny dia avy eo ty atao amin'ny troisième case ty alefa atao amin'ny deuxième case dia avy eo tendreny ty atao amin'ny deuxième corde ty dia avy eo skafana amin'ny première corde dia iny G6 ny anaran'ity accord ty misy an'iny E iny mahatonga anazy G6 ok tapitra ny G6 makany amin'ny C majeur ok le basse manoatra an'izay tia C majeur fa misy mélodie atao amin'ny troisième corde deuxième case misy mihoatra ok zany zany hainao tsara zay dia rehefa eo D sus 2 jerevy tsara le tanako droite sokatra D sus 2 ok dia miverina daholo indray zay fa rehefa mamarana an'le intro izy miverina D sus 2 ok zay fotsiny mahasamihafa an'le rehefa izy miverina fandroany amin'ny voalohany izy manoatra an'izao fa rehefa mamarana zay ok tapitra zay makany amin'ny couplet amin'izay anao dia rehefa tonga amin'le couplet amin'izay G majeur ohatra an'izay mihitsy fiteny anazy pam ok G majeur rahovina dia le accord faharoa D majeur miaraka amina basse-na G zany hoe basse mizany atao amin'ny G any ity zay fotsiny tendreny jerevy tsara le diagramme raha tsy tianao feon'le D miaraka amina basse-na G dia ataovy D miaraka amina basse-na F dièse le izy tsy zay ny henoko amin'le basse fa raha zay ny tianao kokoa dia andramo hoe
zay nenao dia zay nitendreo. Ok, dia tapitra zay makany amin'ny C miaraka amina basina G. Ok, tsy tendrena mihitsy le première corde. Tia C majeur fa basina G. Ok, tamin'ny teo zao tsika D majeur miaraka amina basina G. Zao C majeur miaraka amina basina G. Dia rehefa avy eo makany amin'ny G majeur amizay. Hainao tsara le izy avereno hainao ampiasao tsara ny sofina. Tsahana eo amin'ny G daholo ny basy rehetrarehetra. Dia rehefa avy eo C majeur amizay. Zay fotsiny ny fitendrena anazy. Misy an'le hammer-on spool-off eto amin'ity troisième corde ty. Vao ifampizarana eo amin'ilay fampizarana G miaraka amina basina B. Ok, note telo fotsiny teneny. Jereo ny diagrama. Dia zarana A mineur. Ok, tapitra zay D sus 4. Ok, ty zao le D fa atao amin'ity troisième corde ty anao asina hammer-on dia miala sokafana. Zay C majeur. Tia G miaraka amina basina B. Dia rehefa A mineur 7. Dia rehefa D sus 4. Ok, dia miverina daholo indray zay dia A mineur 7. Dia eto D sus 4 ihany fa le mélodie miova kely. Ok, zany eo amin'le D sus 4 iny zany misy hammer-on manoatra zay. Eto amin'ny troisième case ianao azafady, eto amin'ny troisième corde, deuxième case, quatrième case, verina deuxième case, dia rehefa misokatra zany. Ok, zay. Dia miverina indray le mélodie tao amin'ny intro iny, ny accord amin'ny intro. Dia rehefa eo makany amin'ny couplet faharoa mitovy amin'izay, ny accord dia mitovy daholo. Tapitra le couplet faharoa makany amin'ny refrain amin'izay anao G majeur, mitovitovy amin'ny intro ihany le mélodie. Tretrika hoaza tretrika. Ok, G majeur. Dia rehefa eo C majeur. Tsy tsaroko masoandro miletika. D majeur. Fa ny fitendren'le C majeur ohatra hainao tsara le izy ohatra tapitra le G. Dia rehefa eo ok, zay ny fitendrena azy. Le basse avy atao amin'ny B maka atao amin'ny C. Hainao tsara zay. Dia rehefa eo zay fotsiny, zay ny fitendren'le C majeur. Dia rehefa eo D majeur. Ok, dia rehefa iny eo amin'le quatrième corde ianao, deuxième case misy hammer-on spool-off. Ok, zany. Dia miverina indray. Tretrika hoaza tretrika. Ok, sitrana ambany aretiko. Ok, tapitra moa zay dia miverina makany amin'ny intro izy dia mitondra le hira. Dia zay le hira ray manontolo fa made mazotoy.